Vola sandoka 240 no natolotry ny tantsaha ny miaramila mitandro filaminana raha nifitahan'ny mpandraharaha iray izy tamin'ny vidin'omby. Vola saika andoavana ny fikarakarana ny antontan-taratasy tany tao amin'ny Domaine Steupo izay guichet unique eto Miandrivazo. Nisy olona zareo avy any ambanivohitra dia nandalo teto izy hanefa frais anadesana, izany hoe tsara ny fidinany amin'ny toerana mandrefy tany, dia nony tonga teto aminay izy dia nitondra vola hanatitra 400 000 ariary, 400 izany, dia ny 300 amin'ireo tonga dia sandoka aby daholo fa ny 100 ihany izany ny vola ara-dalàna. Dia tsy ny nataoko moa izany fa dia naveriko tamin'ny vola fotsiny hoe ah, tsy normal fa volanareo reto fa sao dia higadragadra amin'ireto nareo sy ny sisa. Dia za tsy niantso an'iza n'iza fa dia naveriko an'ireo fotsiny hoe ah, soloinareo reto amin'ny manaraka, dia manaraka nareo miverina mandoa anazy izany fa tsy mety reto. Dia naveriko an-dry zareo, dia izay ny zava-nisy teto. Nandray andraikitra avy hatrany ny miaramila eto amin'ny Holafy 511 ka nisambotra ilay mpandraharaha izay nazahoana ireto vola sandoka ireto. Manazava ny nahatonga ireo vola ireo teo am-pelatanany ity mpanao erakely omby ity. Tsy manana ahiahy na eritreritra ao anatin'izay vola alaina amin'ny patron izay aho. Ny patron manome vola ahy izany Monsieur Martial, dia ny mpandrindra mpitantana an'io vola io eny amin'ny kaominina anankiroa i Dola. I Dola mihitsy no tonga teny aminahy nanatitra ny faharoa teny Soatanimbary tamin'ny zoma tamin'izay fotoana, sendrandro zoma tamin'izay fotoana izay. Vola 2 tapitrisa no nateriny teny tamin'izay fotoana izay, ka ny 400 tamin'izay no nalain'ilay bandy mpividy ombiko, ny mpahevany omby amin-draza araka resaka. Ilay tantsaha nivarotra omby dia tsy nafantatra fa vola sandoka nomen'ireto mpanao erakely omby ireto azy. Aleo vidin'ny ombiko ka laha tinakiko le omby na filafilany aho fa misy firy andro moa zay vao niboaky le vola tamin'ny larobia nagnaterany azy ka misy eo zao ny andro tanà. Zoma aho na faran'ny mera egny Manambina. Sabotsy ahay nanao resaky resaka mpihavana. Niandry tanà lahady. Latsineny ahay tonga aty Mandrovazo fa amin'ny hanao handray anjara amin'ny soratsy taratasy tany. Amin'ny fivitany resakinay da samby nagnatsy ao ny nahitany raha io. Ategna tsy mahalala ka. Tsisy raha haiko. Tegna zampany mianamaly. Ka laha manontany dia izany fa baka amin'i Felisy nandresako ahy. Efa natolotry ny miaramila eo am-pelatanan'ny zandarimariam-pirenena ao amin'ny kaompania Miandrivazo moa ity raharaha vola sandoka ity. Hoarahantsika eto ihany ny tohiny.